Atolotry ny XL Radio ho anao mandritra ity herinandro ity. Les îles Banga. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Voary Fanjanirina, Hira Koloina, Ilay diam-peniko raitra. Niaraka tamin'i Kevin Nanantenaina, Rakotoarison Patrick ary Davidson Cédric. Nandray feo, Tsanta Finaritra. Nanatontosa, Ngamatoa. Nikajy ny lafiny teknika, Tsitohaina Rinaja. Andro voalohany. Aleo aloha avoaka malaky ity zezika ity fa maika handehandeha e. Soa ihany aloha fa mba tsisy zavatra ataoko afa-tsy ity ihany androany. Mba milamina aloha androany fa mba tsy nampanaovan'i madama raharaha be dia be. Ty omby ty koa manelingelina tsy. Aleo aloha avoakako etsy ivelany etsy dia efa atoroko eo fa tsy. Oka! Oka! À gauche! Oay tena mandako ty e! Mipetraka tsara ialahy ry Lemanja fa tsy omeko hanina intsony lah a! Eto aloha ialahy no mifatotra. Zay! Ary aleo avoaka amin'izay ireto fa tsy tsy afaka hiandry an'lah eny an-tsaha aloha aho ry Lemanja anio hariva fa tsy hisy baiko avy any madama hoe mivoaka ialahy androany a! Noho izany, Eo aloha ialahy sy ny tranolahy. Azon'lah tsara izany? Odry! Fa ahoana koa lezily ty miresaka amin'ny omby ty a? Za efa ho lasa adala koa ty? Manao inona eo zao ty? Miborosy nify ry anona. Za aza ihanianiana kely a! Ka efa hitan'ity fa mamoaka zezika ko mbola anontaniana ihany? Ary mba asio fanajana kely ihany e! Le zilo banga ridana ratsy tarehy be ty. Le zilo banga ny loha be an'ity. Ny endrik'ity koa aza ohatran'ny tarondroko no. Aa inona tsara ny vavan'ity? Tadidio le zilo banga ridana be ty fa za anie zanaky ny patron an'ity e! Ho hitan'ity tsara fa tsy asiako loaka ny varin'ity rahalina. Mangina eo fa aza be tomany. Koa izany kosa ve dia. Andana haingana aloha ity hividian'ny crédit za dia sigara. Asiako loaka amin'izay ny varin'ity rahalina. Fa angaha koa lasa mifoka sigara madama kely? Izay asaiko atao fotsiny atao ry ty a! Aza be fanontaniana. Tandremo ity miteniteny any amin'i dada sy neny ahy fa tonga dia iray volana ity tsy omeko loaka. Zay indray no madama kely a! Ka za anie mbola mamoaka an'ireto zezika ireto e! Bedin'i madama io raha vao tsy vitako androany maraina ireto. Andana hoa! Za koa ange patron an'ity e! Ary tsy madama kelin'ity izany ny anarako fa Faneva. Andana hoa! Oh, eto aty ary e! Ary malaky tany ity sao dia sambo milentika any indray a! Eny re a! Mandreraka koa kiala lava tarehy be io ka. Ndana ividiano an'izao hoe katsaka tsaramaso voanjobory e. Ne ne ne. F'inona ihany no mampigongonona an'ity eo e? Lasa hoa fa maika aho. Eny ary e. Tonga aty. Mandrebireby koa ikala taovan-tsoavaly be iny ka. Ody ô! Ty mba anaovana crédit dia sigara tompoko. Ty le numéro-ny dia alefa amin'ity. Misaotra e! Ary aleo amin'izay hiverina malaky sao dia tsy ho vita eo ny zavatra tokony mbola ho ataoko ka. Sa aleo aloha rangaha asiana consomme kely 500 atao jus de risque aloha e. Mbola maromaro koa manko le zezika avoaka ao ko. Aleo aloha hiverina etsy amin'ilay mpivarotra anankiray etsy. Ndry! Fa iza koa ary zany misioka zany le aza? Ol ty le zily a! Za ihany lesy ty fa inona no mampiodikodina fotsiny an'lah eo a! Ah! Rabe satroka marina a! Avy aiza marina izy izany? Avy nampidi-tsara an tamin'ilay tanimbary tary atsinanana tary lesy aho fa ho ketsaina rahampitso le izy a! Zany ve? Tena mety koa izany a! Dia ahoana? Inona izany no atao? Za io koa mbola sahirana kely mamoaka zezika amin'ny patron be ao an-tanàna ao fa tena efa mitangorona fatratra izy ao kno. Saika andeha haka risque kely aho io mifanena aminao io. Humm, ka andao ary za miaraka ko. Za koa saika hisotro kely hanala vizana anao e. Misy 300 aty dia mba apiopio any rangaha. Eh ty e! 300 ve raha be satroka mba misy aminareo le. Le ty koa lesy ty, manaraka lesy aho manao milay fa tsy manam-bola aho fa mba ampio any loha. Misy ohatrinona aloha ny amin'ny lany e? Za koa ty mba miteny anao nefa za koa aza tsy manana kno. Famerim-bola an'i-kala faneva zanak'i patron be aza no saika nambangako an'tiako. Le ty koa za mba miteny nefa aza tsy manana akory. Dia ahoana ary e? Ohatrinona zany ny any dia atambatambatra e? 500 aloha ny aty ka zao ary e. Toaka gasy 300 300 a. Dia voanjo kely ariary 100 anankiroa hitolomana azy dia tapitra izay ny 800-tsika sy nareo. Andao ary e, mety aloha izay. Dia aiza zany ny sigara? Tsy hifoka zany? Aleo aloha izao maraina misotro dia amin'ny hariva mifoka sigara fotsiny e! Mino aho fa za na nareo mety efa mba samy manana kely indray. Tena mety tokoa lesy zay a! Zay no tena tsy hafozako an'lah ty anie e! Bandy marani-tsaina. Ka mila ampiasaina anie io loha io fa tsy atao fitoeran-tsatroka ohatran'ny anareo fotsiny e! Sady bandy koa mba nahita fianarana lavitra ihany na dia te aiza nijanona nianatra. Za ange Rabesatroka mba efa navita efa-taona tao amin'ny classe T1 ihany e. Tsy nafoin'ilay madama mpampianatra anay tao za fa tena marani-tsaina loatra hono dia notazominy tao foana. Fa raha moa za indray no nanapa-kevitra hoe mba efa-taona izay no vitako tao dia aleo hitady vola amin'izay fa Efa ampy ny fianarana vitako e! Ny an'lah ry lesy mba efa misy an'izany ko! Tena sambatra lesy elah! Ny ana zany fianarana zany aza mbola tsy nidiran'ity tongotro ity akory anie! Tena mba mahatsiaro sambatra ihany aho manana namana olona maran-tsaina ohatran'lah ty ka! Tena marina e! Ndress! Reharehanareo tokoa aloha za e! Fa andao amin'izay hiditra ato fa tsy. Andao ary e! Sady efa tena maina mihitsy anie izany trano tokako izany e! Andao e! Lezily a! Or lezily a! Vita ve izy ao e? Fa lasa aiza koa ary lezily teo no toa angady sy foritra fotsiny no mitsatoka eto ambalan'omby eto e? Or lezily a! Fa inona koa ity mampivanavana anao irery ato ambalan'omby ato ity ramatoa ity a! Manoatra noho ireny olona miantso vonjy hiteraka ireny nareo marina mafy Mibabababa tsy. Ka le zily anie Radoara tsy ato nefa jere nge le zezika nasoako navoaka mbola tsy nisasaka akory e! Oadray. Fa nirahanao nga izy? Aiza no ahitako an'izay misy an'le zilinao any ry Janine a! Ataoko isika sy ianao samy niaraka nitango tsaramaso tao ambany tao ihany e! Andreraka koa zany ka! Lasa aiza ary le bangaridana be iny? Aleo aloha anontaniako an'i Faneva ary e! Tena andana mihitsy aloha ka! Fa mba lasa aiza koa ary le raika lahy iny e? Mamirapiratra e, mamirapiratra e, maso malala e, mamirapiratra e. Ô ry lezily a! Fa inn ty ataon'lah ty? Oadray re re ndraiky ako! Tô mamy be! Iza moa miteny an'lah hoe manaova elah mamoatra an'izao e? Mbola am-perinasa anie ialahy e! Oay! Patron Radoara! Tsy mamy izany le Gilles fa mba nisotro kely fotsiny ka! Hein! Aza taitaitra! Ny asa indray tsy maintsy vitan'le Gilles amin'ny antsakany sy andavany daholo! Izany aloha ny sigara e! Aa esory ihany letsy fa ataoko inona koa izay faty sigaran'lah. Mba mandray kely fotsiny. Atao amin'ny madaman'lah mamay elah androany fa tena tezitra mafy mihitsy izy teo a. Izy indray izao no niaraka tamin'lah tany ka an. Rabe satroka re patron a. Hum. Kely fotsiny anie no nasianay teo e. Aa ela izany e. Ataovy haingana io rahalahin'lah io fa atao amin'ny madama mamay anie hoa elah e. Tsy taitra mihitsy le ty le ty e. Voaray! Aza manahy ianao ka! Le Gilles zany sady olona manam-pahaizana no kinga saina. Sady tenda-kanina ihany koa etsy andaniny. Zay voky ihany maharaka ny namany anie e! Aa, ataovy letsy ny raharahan'lah fa aza mirediredy eo ah! Mba tsy madama aza no nitsena an'lah teto fa dia asa fotsiny angamba. Zay fa lasa e! Ie patron a! Malahelo aho milaza aminao fa mahafinaritra ny aty. Inona no ataon'lah raha ny deban'lah no mikaoty ny ankizin'lah? Maka vava direct elah sa hiandry karama amin'ny fin de mois? Ahoana tokoa moa izany e? Raha ohatra moa izany zakako kialasoa kely zanak'i Georgette ery andrefana dia avy eo kaotian'i Radoara dia inona marina moa no ataoko? Lezily a! Ahoana? Lezily! Ahoana? Aiza ilay zavatra nasaiko novidian'ity teo? Tsy naterin'ity taty amiko akory a! Malahelo aho milaza aminao fa lany le vola. Inona? Izany hoe efa voavidiko ihany le izy dia ohatran'ny tsy ampy dôzy atsy Rabesatroka dia naveriko teo amin'ilay mpivarotra indray ilay crédit. Andrekako. Dia naveriny ny vola fa ilay sigara kosa nifohanay sy Rabesatroka. Ah! Malahelo aho milaza aminao fa laninay ny vola mifaneva. Matiko ity androany le zily bangaridana be ty. Aiza ilay zavatra nasehoko novidian'ity teo? Aza roitina ohatr'izao ny sofiko fa maharary e! Ka ento aty moramora ary e! Fa inona izao mampifamaly anareo daho izao e! Kamo izany ry patron fa. Manginy ny tena. Tsisy niniana re ry dada fa mba misangisangy izay tsy lezily a! Aa, tsy laiko misangisangy eo nareo dahy fa avy eo rafitrady indray a! Zay. Tsy mila misangitsangy hono tsika dahy sao rafitra ady eo ko. Iza koa ny anananadahin'ity izay ratsy tarehy be io? Ny sofina ranga, ny orona ohatran'ny zinga, ny maso mbola ngeza noho ny mason'ilay omben-drasanao ary ny nify moa dia iray fotsiny sisa no eo aloha. Marina dadanay sy neninay nga niteraka ohatran'ity ka! Mpianadahy mpianadahy. Izay filazan'i toi azy fa io no maha lezily an'i lezily e! Ho hitan'ity tsara fa tsy asiako loaka ny varin'ity avy eo. Tsisy irarahian'i lezily an'izany e! Mandreraka tsy. Ary aza mitohaka be aty fa ny fofom-bavan'ity ratsy be. Tena marina na moka ary ve tsy ho matin'izany? Mahatsiravina. Humm! Sady mahay mitoaka be tsy. Aleo aho handeha fa tsy hifamaly amin'ny adala eto. Andana koa miala any fa tsy. Inona no irarahiako an'izany na tsy hisy loaka aza ny variko? Soa ihany fa efa nitondra mofo anana aho. Efa mailo. Aleo aloha vitaina ity ka. Maika handehandeha avy eo. Ah, tsy raha be satroka ve ry variana be mitanondrika amoron-dalana ry e? Inona koa no mahalasa saina azy eo? Lasa aloha atoniko eo. Na ny ankovoa amin'ny barika aza ve hanao an'izao? Rabesatroka! Fa inona ity mahavariana anareo eto amoron'ny lalana eto e? Sady amin'izay aty amin'ny mangingina be aty. Le zily marina. Mipetraha aloha elah fa tena misy zavatra mavesatra be ambarako amin'lah mihitsiny e. Tena tsy zakako intsony fa tena mila fifampizarana le izy. Saika ho any amin'lah mihitsy aho io ka izao hitako izao moa elah ko. Fa inona anefa izany zavatra manahirana anareo izany e? XL Radio manolotra ora ho anao, mitataovovonana. Angamba hitako hoe olona marani-tsaina mihitsy ka zay ny antony tsy maintsy ilazako an'lah azy ity e. Ka zao lesy a. Tantarao ary e! Ka zao hoa, ankehitriny lesy tena hita fa tena mafy ny fiainana, iaraha-mahalala aloha izay a! Ny tena nandinika lesy hoe tena na hatramin'ny anaty nofy aza aho tsy mahita vola toy ny taloha intsony a! Tena marina tokoa izany a! Na za koa aza anie mba nandinika an'izany e! Eny hoa! Hay tsy za rery no mahatsapa an'izay. Tsy ialahy rery lesy a! Za ty efa mba te hanambady koa e! Ny taona efa mandroso ihany nefa inona no ataoko eo? Ny vola aza tsisy! Ataon'ny vehivavy inona moa lesy olona tsisy vola izany a! Nefa anie lesy za mba tsara tarehy ihany e! Sa ve ialahy tsy mahatsapa an'izany lty? Eny e! Mba azoazo ihany aloha ny endrikareo e! Fa zany hoe za mbola manatombo kely kokoa. Aiza koa lesy a! Fa nareo marina moa zany firy taona zao? Ah za anie tsy dia hoe efa antitra be e! Fa mba efa nahazoazo taona kely fotsiny aho. Fa mba tiako kosa aloha raha ikala soa zanak'i Georgette iny raha iny no lasa vadiko a! Tonga dia ampiadaniko be iny, ataoko ze tiany rehetra. Aza mitomany randrana tsy manendrika ny tena raha be satroka. Fa ahoana e? Tsy mba hoe zahay no mba mety aminy sady efa mba tao an-tsaiko ihany koa ny tory fitiavana aminy e. Mbola tsisy tompony lesy tsika. Mbola voaeritreritra koa ny an'lah fa tsy mbola tompony izany lahy e. Sady amin'ny fomba ahoana koa moa no hahatanterahanareo izay tiany e? Ny zavatra tianareo aza tsy tanterakareo ko vao mainka hampiana azy indray e! Tena marina tokoa lesy izany an! Dia inona lesy no tokony hataoko a? Nefa anie mba tena tiako hoa izy iny e! Izao ary e! Aleo samy mikaoty azy dia izay mazaka voalohany no tompony e! Marina letry izany an! Aleo za no hanandrana voalohany fa za zokiny e! Raha sendra moa ka raikitra dia efa tsy mikaoty intsony izany ialahy fa efa nahy izy a! Raikitra ary e! Saro-pisaina koa nenareo. Fa ahoana ka? Iny ary izy iny miloloha siny iny. Aleo tonga dia hisava lalana ary aloha ahy e! Fa na zany aza mailomailo ihany fa misimisy toetra kely ihany izy iny a! Milamina ialahy ry zandry a! Talentantsika indray raha io. Aleo aloha andeha ary ahy e! Mila mivonona tsara ialahy ry labe satroka fa hiresaka amin'ity sipa manja kely ity a! Aleo avadika mihitsy aloha ity satroka ity. Zay. Ohatray le ty e! Hay moa satroka ba tiako avadika ahoana koa ary e! Aleo somary amporotsaka kely ty pataloha ty e! Ohatran'ny fanaon-dry zalahy amin'izao ireny. Zay! Ary aleo amin'izay mody miankina eto ambody hazo eto no sady mibikabika tsara e! Ary aleo amin'izay atroana. Soa! Manahoana ianao? Manahoana Rabesatroka? Misy adinonao kely, Rabesatroka Junior. Asa hoe, aza mampime eo koa e. Ifantsika kely sahady izy. Mitady ho poinsa sahady ity a. Aleo aloha mody asiana fihetsika kely sady miteny hoe tiako ianao ry soa a. Odryy, fa inona koa ary ity zavatra ataon'ny lehilahy antitra be rarakivy ity izany? Soa a! Soa a! Ahoana? Tiako ianao ary vonona haka vady anao aho. Loza marina fa afa-baraka. Tena niporotsaka tanteraka ny patalohako. Soa ihany aloha fa nisy an'ity sorta maitso kely ity tato anatiny e. Aleo handeha fa tena variana miresaka amin'ny olona efa voan'ny retour d'âge eto ako. Tena afa-baraka marina. Aleo miverina malaky e. Tsy haiko indray izao izay fanalana hanaovan'i Lezily aty eo ko. Aleo mihazakazaka. Natolotry ny XL Radio anareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Lezily Banga. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Voary Fanjanirina, Hira Koloina, Ilay diam-peniko ho raitra. Niaraka tamin'i Kevin Nanantenaina, Rakotoarison Patrick ary Davidson Cédric. Nandray feo, Tsanta Finaritra. Nanatontosa, Ngamatoa. Nikajy ny lafiny teknika, Tsitohaina Rinaja. Mbola hitohy.